Mandondom-baravarana ny isa-tokantrantsika anatin'izao fandarina zany malaza izao. Misavoritaka ny diplomasia malagasy raha ny fivoarany vaovao hatramin'ny larobia herin'ny androany, satria tamin'ny larobia herin'ny androany no tanterahina tany New York ny fivoriam-be tsy ara-potoana ny firenena mikambana mahakasika indrindra ny référendum izay nitanterahan'ny Rosia tany Ukraine tamin'ireo tanàna misa efatra. Tamin'izany no nahafahana ny laza fa nandresy ny eny ary hiara-dalana amin'ny Rosia ireo tanàna efatra izay ao anatin'ny firenena ukrainiana. Izay vokatry ny référendum izay no nentin'ny Rosia napiditra an'ireo tanàna efatra ireo ho miara-dia ny Rosia, izay le hoe annexion. Mikitikitika ny resaka fiandrianam-pirenena zany ary mbola ao anatin'ny ady hifanandrinana i Rosia sy Ukraine amin'izao fotoana izao. Ary izany indrindra no nampiazakazaka ny teo anivo ny foibe ny firenena mikambana, nampiantso izany session extraordinaire izany no tanterahana ny 12 volana oktobra ho isika. Nandritran'izay no nametraha-panontaniana ny amin'ny hoe ekena araky ny foto-kevitry ny firenena mikambana izay hijoroany ve ny référendum izay nitanterahan'ny Rosia amin'ny alalan'izany annexion zany. Teo no samy mitondra ny hevon'ireo firenena izay niatrika ny fivoriana fa nisy ny tsy niatrika fivoriana. Ho an'ny Madagasikara manokana, raha iverenantsika ny tantara dia anisany nanameloka ny fihetsika Rosia izy tamin'ny fivoriana tamin'ny 12 volana oktobra io. Zany hoe nifanipaka tamin'ilay hevony voalohany tamin'ny volana marsa, satria ny hevitra Madagasikara tamin'izay rehefa mipoaka ny adin'ny Rosia sy Ukraine dia sady tsy momba ny atsy tsy momba ny aroa. Niova zany ny hevitra Madagasikara tamin'ity volana oktobra ity. Fa nitarika ady-hevitra teto an-tanindrazana zany ary rehefa nitranga ny vaovao rehetra tamin'ny faran'ny herinandro teo dia nisy ny laza ny amin'ny hoe tsy momba ny atsy tsy momba ny aroa Madagasikara raha ny faneho-kevitra miparitaka teny amin'ny Haino Amanjery sy ny gazety tamin'ny nambaran'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta. Ary mbola nisy gazety miara-dia amin'ny fitondrana azy ny laza ny amin'ny hoe tsy nikanando nanakana faka-kevitra niaraka tamin'ny filohan'ny repoblika iny fanapahan-kevitra izay niraisiny teo anivon'ny ministeran'ny raharaham-bahiny iny. Ministeran'ny raharaham-bahiny resana satria izy no mifeny diplomasia malagasy, fa amin'ny fisolotena eo anivon'ny sehatra iraisam-pirenena dia manandanja lehibe amin'izany ny filohan'ny repoblika sy ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta ihany koa, izay manao ny fanodinana sy mitatana ny fitantanan-draharaha amin'ny maha chef de l'administration azy, ka tsy maintsy misy zavatra fatana manoloana izany. Eo dia mandisy ny ady-hevitra samihafa ny amin'ny hoe raha goavana tahaka izany efa misy calendrier mivoaka mialoha, efa misy fandrindrana mialoha fa tsy tahataky ny fivoriana amina fikambanana tsotra akoriny ny fikambanana firenena mikambana ka hoe fivoriana tampoka ka tsy ahafahana maka fanapahan-kevitra na tsy hisiny ny fikaonan-doha eo amina firenena izay hisolo-tena hiatrika izany fivoriana izany. De mahavariana sy mahatalanjona ny amin'ny hoe tsy nandraisana fanapahan-kevitra niaraka tamin'ny filoham-pirenena iny fanapahan-kevitra zay no raisin'ny Madagasikara ary nanameloka ny fihetsika Rosia iny tao anatin'le firenena 13 zany isika. Nitarika tamin'ny fanesorana mihitsy izany ady-hevitra zany ho an'ny ministry ny raharaham-bahiny, satria nivoaka ny dekret na ny didim-panjakana omaly izay teo anivon'ny fiadinan'ny repoblika ny namoaka azy ary hita tao anatin'ny taratasy ny anaran'ny filohan'ny repoblika sy ny anaran'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta. Ary dia nambara tao anatin'izany ny mpandimby vonjimaika ny asan'ny raharaham-bahiny eto Madagasikara dia ministry ny fiarovam-pirenena. Inona no antony nahatonga ny Madagasikara tsy maintsy naka fanapahan-kevitra taorianany izany trangan-javatra rehetra izany ka nanaisotra ny ministry ny raharaham-bahiny? Azo lazaina manko fa ny fanesorana mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta sy tompon'andraikitra lehibe indrindra amin'ny fiain'ny diplomasia tahaka ireny dia mety hitariky ny amin'ny hoe nanao faute grave, nanao fahantsoana lehibe. Fahantsoana lehibe ve zany ny vote nataon'ny Madagasikara tao anatin'ny fanamelohana ny Rosia tamin'ny annexion nataony tamin'ireo tanàna efatra tao Ukraine. Antsoana lehibe ve ny nataony ohatra dia amin'ny hoe tsy nisy fikaonan-doha na fifampiresahana tamin'ny filohan'ny repoblika, nefa tsy ho possible zany hoe hivoaka eto Madagasikara haka fanapahan-kevitra lehibe ny ministeran'ny raharaham-bahiny izay mamatotra amin'ny fiandrianan'ny Madagasikara ka tsy hifampiresaka amin'ny filohan'ny repoblika na ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta.
to mampanabe niany izany, tsy fomba fiasa raha teo koa zany, ary tsy mitatana fanjakana raha toka zany no miseho fa mitatana fikambanana na mitatana karazana fokotany. Ny fokotany aza de mbola misy fiarahana mikondo maika moa fa fivorian-dehibe eo anivon'ny firenena mikambana zay tsy maintsy andefasana fanasana ho an'ireo firenena hiatrika izany. Ka raha ny esolona ministra Ndrarambahiny zay naoraka teo anivon'ny RFI, naoraka teo anivon'ny gazety Le Monde, ary samy nametrahan'izy ireo ny faneho-kevitra zay nataony ministra Ndrarambahiny. Ity ministra ity na tsy naneho hevitra teto Madagasikara ary tamin'ny mpanao gazety malagasy, de naneho hevitra tamin'ny mpanao gazety vahiny ny aminy hoe ampisainako manokana nandraisako ny fanapahan-kevitra ary tsy no heveriko hitera-doza na hanahirana amin'ny tombotsoa ambon'ny firenena izany. Ny aminy hoe nikando sa tsy nikando niaraka tamin'ny filoham-pirenena de hoe tsy hamaly izany ny ministra raha ny faneho-kevitra. Mampanabe niany izany rehetrarehetra izany, fa ny azo fitinina de hoe misavoritaka ny diplomasia malagasy. De tendeny lavitra kokoa isika ny aminy hoe fa naninona tokoa moa no tsy tazana nandritry ny fivoriam-ben'ny firenena mikambana voatsela akory izay natao tao New York ny ministra Ndrarambahiny. Ny tazana de ministry ny kolotsaina niaraka tamin'ny filoham-pirenena, ny tazana tao ihany koa dia ny talen'ny kabinetra ny fiadinan'ny repoblika sy ireo mpiara-miasa akaiky aminy, vehivavy avokoa izany. Tsy tazana tamin'ny sary kosa ny ministra Ndrarambahiny. Atony zavatra inona no nahatonga izany? Ankoatrin'izay, raha miresaka ny diplomasia malagasy tsika de ny aminy hoe ny diplomasia dia mivoatra manaraka ny situation sy ny contexte ny décision raisina. Zany hoe mivoatra manaraka ny zava-misy sy ny toetra raha ny fanapahan-kevitra raisina. Ka mety hoe naka fanapahan-kevitra ny fitondram-panjakana malagasy tsy nomba ny antsa na ny aroa rehefa mipoaka ny adiny Rosia sy Ukraine, fa aty aoriana mivoatra ny raharaha annexion ny adevitra, zany hoe tanàna ao anatin'ilay firenena maleo tena ukrainiana na Ukraine no alain'ny Rosia bako avy nitsotra zao nanaovan'ny referendum na fitsapan-kevi-bahoaka sadasada. De zay le nijoroan'ny firenena mikambana, ary zay le nahatonga ny Amerikanina ihany koa nampiseho ny hafaliany amin'ny fanapahan-kevitra ny raisin'ny Madagasikara sy Comore, satria androany de nanao fanambarana zany masovony ny Amerikanina eto Madagasikara. Nampiseho ny hafaliany izy ireo ary nylazany ny aminy hoe misy fepetra hanajana ny satamife eo anivon'ny firenena mikambana de ny fiandrianam-pirenena, ka ny fakana tanàna ao anatin'ny firenena iray de midika fa nitsakitsahana fiandrianam-pirenena izany. De koa nyresahan'izy ireo ny aminy hoe manameloka amin'ny fanafihan'ny Rosia any Ukraine, ary fahatelo lehibe dia ny fikitihana am'izay tanàna hafa zay tsy ao anatin'ny Rosia zay. De raha misaina lavitra ny rehetra ny aminy hoe Madagasikara de mbola manana nosy zay edivana any la Frantsa am'izao fotoana zao dia Îles Éparses. De tahaka izany mihitsy ny adevitra ny aminy hoe efa Madagasikara eo ary efa nakatoaviny firenena mikambana, zay le hoe fiandrianam-pirenena, satria ny tantara rehetra dia efa nametraka fa efa any Madagasikara reo nosy manodidina ireo. Saingy rehefa tonga ny fanjanahantany dia ny lalovina ireo nosy ireo, ary rehefa tonga ny fanomezana ny fahaleovan-tenam-pirenena ho an'ny Madagasikara dia tsy naverina niaraka taminy reo nosy manodidina ireo, kanefa talohan'ny fanjanahantany de efa any Madagasikara ary niaraka tamin'ny tany be Grand Île izany nosy izany. De mbola tsy ampy ny fiandrianam-pirenena satria mbola misy ampahany tany zany tsy tafaverina Madagasikara. Raha mbola haka ohatra iray ihany tsika ny aminy hoe raha toa zany ka miady amin'ny Comore i Madagasikara, ka maka fanapahan-kevitra ny firenena komoriana hanao referendum amina tanàna efatra eto Madagasikara, ohatra raisitsika amin'izany Mahajanga, Diego, ato Tomasina, Ambatondrazaka, de iselaza ve ny aminy hoe tsy manan-kambara izay, kanefa ny fiandrianan'ny Madagasikara mihitsy no voakitika ao anatin'izany, ohatra raisitsika izany. I Madagasikara nefa de efa firenena nanana ny fahaleovan-tena, efa nijoro ary efa nisy endrim-panjakana ny tantanana an'izany Madagasikara izany ao anatin'ilay fanjakana republikana. Ka ahoana no anekena am'izay mety ohatra fakana na fanaovana referendum mataona firenena hafa zay haka ny tany eto Madagasikara. De tahataka izay le raharaha,
Ary ohatran'izany nambaran'ny filoha frantsay Macron tamin'ny fanehoan-keviny teo anivon'ny fivoriam-ben'ny firenena mikambana ny aminy hoe raha ohatra ka misy firenena iray tsy lavitra anao hanafika hoekena ve zany fahanginan'izany ary hanaiky an'izany ve ny atao anatin'ny firenena mikambana ary mety hanameloka zany le firenena tafenany aminy hoe de tsy mba mijoro tsy mba miteny re firenena mikambana ao anatin'izany vondrona lehibe firenena mikambana zany. Hoentitsika amin'ny ohatra farany akaiky eto an-tanindrazana zany zay no hilazantsika ny aminy hoe inona moa ny fahadisoan'ny ministera ny raharaham-bahiny na ministry ny raharaham-bahiny sy ireo solon-tena Madagasikara a New York ny amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra zay fanamelohana ny fietsika nataon'ny Russie nanao référendum many amin'ny tany tsy anazy ary nisintona an'ireo tany zay veriny fa tsy anazy fa any Ukraine. De miverina ampisaina amin'ny Madagasikara mihitsy isika hoe mety naka fanapahan-kevitra tsy momba ny antsy na ny aroa isika tamin'ny volana marsa saingy miova ny raharaha ankehitriny ka nanameloka ny Russie isika amin'izay fibodoana tanin'olona izay. Raiso raha toka i Madagasikara no misy manao izany, isika tsy maintsy hitady eo anatrehan'ny firenena mikambana ny fanamelohana taony zay mety ho firenena mibodo ny tanitsika satria efa mahatsapy isika fa manana ny fiandrianany ary efa manana an'izay hoe sata republikanina madidio sy fahaleovantena izany. De tahaka izay ny raharaha kanefa moa nahazony ministeran'ny raharaham-bahiny fanesorana azy teo amin'ny asany amin'ny ministry ny raharaham-bahiny azy izany. De naoraka teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ity raharaha manga ity. Mivoatra izany satria nampiseho ny fifaliana isika ny Amerikanina fa mino isika fa mbola hilaza ny heviny anko ireo firenena hafa ankoatrin'ny Amerikanina ary mbola hanana ny fomba fijeriny amin'ity fanapahan-kevitra ny raisin'ny fitondram-panjakana malagasy ity na de mianana ny fiandrianana raha ny fitondram-panjakana ny sehatra iraisam-pirenena satria mahoraka teo anivon'ny haino aman-jery iraisam-pirenena zava-misy eto Madagasikara. Zany malaza makasitraka tompolahy makatelina tompom-bavy.